La la la. Za sy ianao lahy iray lalana, tsy nifankafoy fa nifampitantana. Za sy ianao lahy iray lalana, nifankatia ka tsy ho voasakana. Nefa indrisy ilay fitiavana toa nenanify, zay voatazona ve de ho atsipy, lasa alahelo ve lay tsiky. Lay fitia lasa ketraka nefa natanjaka, raha nipetraka ianao nefa hitsangana, de mpifankatia lasa ifampitazana. Fa tsy sahy tsika iray lalana, Iray lalana, iray lalana. Nefa ankehitriny toa lasa isampana. Isampana, isampana, isampana. Fa tsy sahy tsika iray lalana, Iray lalana, iray lalana. Ka raha lasa ianao, iza indray no hitantana? Hitantana, hitantana, hitantana. Fa tsy sahy ve niaraka ihany aho, nefa ankehitriny toa lasa ifanary aho. Teo sanatria ve raraka an-tany aho, lay fitiavana zay mba nifamaly aho. Lay fitiavantsika aza rihina, fa sao hijaliana rehefa any aoriana. Sao sanatria ianao hamita-tena, ka lay voady indray no andeha ho saina, de lay vady indray no andeha ho avela ho irery toy ny zaza very. Fa aza ilaozan'ilay fitiavana mba nilalaovana, fa ny tratrako nataonao ondana, hijanona izy fa aza ilalovana. Raha mijoro aza avela hiongana, zay natsangana aza avela hirodana, lay fitia aza avela ho torovana. Fa tsy sahy tsika iray lalana, Iray lalana, iray lalana. Nefa ankehitriny toa lasa isampana. Isampana, isampana, isampana. Fa tsy sahy tsika iray lalana, Iray lalana, iray lalana. Ka raha lasa ianao, iza indray no hitantana? Hitantana, hitantana, hitantana. Fa tsy sahy ve niaraka ihany aho, nefa ankehitriny toa lasa ifanary aho. Teo sanatria ve raraka an-tany aho, lay fitiavana zay mba nifamaly aho. Fa tsy sahy tsika iray lalana, nefa ankehitriny toa lasa isampana. Fa tsy sahy ve niaraka ihany, nefa ankehitriny toa lasa ifanary.